Tarehimarika momba ny coronavirus tamin'ity alatsinainy pasikity kosa, tsy nisy nitranga vaovao tato anatin'ny 24 farany. Olona iray kosa no fantatra fa nahazo fahasitranana ka nalefa nody any an-tokantranony. Misa 600 ny fitambaran'ireo olona nitondra ity tsimokaretina ity teto an-toerana, 120 tamin'izy ireo no efa sitrana ary 580 arak'izany no aray maso eny anivon'ny toeram-pitsaboana. Tsy misy fisehoana aretina sempotra ihany koa ireo marary araka ny tatitra androany. Mitohy ny fikaroana momba ny famokarana fanafody entina miady amin'ny coronavirus miainga amin'ny zava-maniry fampiasa amin'ny fitsaboana nentim-paharazana eto Madagasikara araka ny nambarany filohan'ny repoblika Andry Rajoelina tao amin'ny tambazotra sosialy omaly. Eo am-piandrasana nivalin'ireo andrana natao ankehitriny ary matoky isika hoe ny flo fa afaka ny anovan'ny tantaran'izao tontolo izao manoloana ity valana aretina coronavirus ity. Isy ihany koa ny andrana atao any amin'ny laboratoara ijerena ny momba ny fanafody vokarina ao anatin'izany. Afatra mifono fanantenana no entin'ny Madagasikara ho an'izao tontolo izao noho ireo zavaboary ananany izay tsy hita afa-tsy eto amintsika ny 80%-ny hoy ny filohan'ny repoblika raha ny arahaba sy nanao firarintsoa noho ny andro ny paska omaly tao amin'ny tambazotra sosialy. Nanomboka tamin'ny 6 maraina, fitantenana ny an'ireo mpivarotra teny Sotra sy ny manodidina, manoloana ny fandraranazy ireo hivarotra sy amin'ny mety ho fanagazana ny entan'izy ireo. Izay zao fetiny any tsy dia mitady vola ety ho varobarotra ety izay fa tsisy hohanina na fety ary zao tsisy zavatra atao mihitsy any an-trano fa tsisy hanina hohanina dia aloana iny varobarotra ety. Nefa izay vao maraina ety dia efa roasina amin'ny enina fito dia efa roaroasina avy avelan'ny varotra ety. Izay nefa anao na mitady alefanampiny izay tsisy. Dia aloanay aloha mitaditady kely ohatra hoe ety amorona arabe ety izany ao an-trano tsisy atao fa noana. Marina izany fa ao ilay aretina izany kanefa ilay vahoaka koa ao anatin'izay mety tsy matin'ny aretina tsoka zao zavatra amin'izao fa matin'ny ao ananatra satria ilay fizaram-bary izany a tsy mandeharako ny tokony izy. Banky mondiala izany nameny vola io a ho an'ny vahoaka malagasy fa tsy ho an'ny tompo politika sy satsy ho an'ny olom-panjakana izany. Izay izany namezahany ilay vola izany. Kanefa mazava-misy dia izao tsy tena metraky any ampe voaka majinika ilay fizarana fa ambonimbony ao hatrany fokontany izany dia efa miodina la ananina ka hatraty aty amin'ny kômina izany dia efa miodina la resaka la fizaram-bary izany. Aloha aloha mba ianao mihitsy ragnany izarany la vary resaka ira tokantrano satria raha ohatra hoe ireo la tompony andraikitra no menareo an'ilay izy a akepoko ireo la izy le roany ray voky fa le tena le miady mafifainana tsy voajery ntsony amin'ny lafiny ray fa ianao efa mba nyteny hoe a hozaraina isatokantrano de mba mba taterahana amin'la vavana hoe hozaraina ho isaky ny tokantrano le fanampiana ny tena marina satria tsisy tonga any amin'la tena madrika keritretiny hoe manomboko aminy eny ny atao mivatra dia vakory tany mitandro filaminana baiko avy any aminao ihany ny arahan'ireo toromaritra avy any aminao ireo ary tsy mandray baiko ireo raha tsy avy any aminao zany andre matofolo hoe zao ny ataonareo a dia zao ny ataonareo ka mba ialana amin'izay zavatra ya dia raha voranga ny vahoaka andeha ataovy afatsy jesos hoe raha vao ny vahoaka andeha afanoana. Eo amin'ilay mpivarotra amoron-dalana zao indrindraindrindra fa le tia sotro zany a dia hita hoe matsiaro voatositosika zany le mpivarotra satria mifilomy teny hoe ndresaka sakafo ny amidy nefa le mpitandro ny filaminana dia mametsaka izy amin'ny enina maraina zao androany le ndidy paka dia nandrondroka be izy zay moa tsy sarotiny amin'la asany hoe mampitandro ny filaminana azy fa eo amin'la fandrindrana azy zany hoe ahoana ny tena fandrindran'ny fanjakana nyty tondranany reto vahoaka reto satria ireo vahoaka ireo zany efa miana lalana hoe fa tonga ny amiroambe folo no afaka mivarotra nefa ry zareo zao zao le raha mifiry zao dia efa mandalo ny polisy manala. Maro ireo fepetra no raisin'ny fitondram-panjakana manoloana ny ady amin'ny valana aretina COVID-19 ka anisan'izany ny famerina ireo olona afaka mivarotra sy ny fotoana azo ivarotana. Manoloana ny fahamaroan'ny olona mbola mivarotra sy mifamezivezy teny amin'ny faritra Sotra iny dia nanao fanambarana ny polisim-pirenena avy eo amin'ny CSP4 Sotra mba ho fampatsiahivana ireo fepetra izay efa noraisina dia nisy fahazahoana mivarotra eny amin'ny faritra Sotra ankoatra ireo mpivarotra any Masaka irery any. Ireto farany izay nomena fahazahoan-dalana hivarotra hatramin'ny 24 ny ankoatr'izay dia tsy tokony hivarotra mihitsy. Ny vorovory e!
Portaga se furo. Portaga se furo. Ni fatu isutia dia nisa ni fata zai famesu zinule biendi na ito tanarif arenisa ni mark fata nam fata sakafu azwana na sakafu masaka arni na ireu karazanzava da tuni kuzakuza riet yetu zai yeto ni vuni polisi pirmena na vietom ni komisaran katrima rundisma dia mapatia manlona zai metu saka isiny savorovoro kely tamin'ny maraina mampatsia ny izay fepetra fandraisina izay dia ireo mpivarotra sakafo na ny anomasaka ihany no afaka mivarotra hatramin'ny 20 atoandro. Ny ankoatr'izay dia tsy tokony hamelatra ny entany akory, ary ho an'izay mbola minima mamelatra izay dia entanina angorona izany tsy tokony hivarotra an'izany. Izany fepetra izany no natao dia mba hifiarovana ny rehetra manoloana izao ady amin'ny valana aretina COVID-19 izao raha ny fanazavana. Raha niza tena an-dalana androany, betsaka ny olona no mivoaka ny trano, betsaka ihany koa ny fiara-mifamezivezy, toy ny isan'andro ihany ny zava-misy. Ho an'ny androany alatsinainy paska, fotoana izay voatokana iarahan'ny mpianakavy miala voly, izany hoe misitaka kely na mitsangatsangana. Amin'ny ankapobeny, misafidy ny hijanona ao an-trano avokoa ny ankamaroan'ireo olona sendranay. Ho fanajana ny fiobona sy ny lamina napetraky ny fanjakana amin'izao fiadina ny valana aretina COVID-19 izao no anton'izany. Ao kosa nefa ireo tsy afa manoatra fahatereny zava-misy ka tsy maintsy mitady vola. Programanay moa izany aloha dia tsisy. Justement, manamasen le confinement fa sisy tazany manao bazary zao an'le ankizy. De zay, manao fety ao an-trano. Voilà. Satria matao an-trano le coronavirus. De aleo mifanaja hoe apetraka le ankizy a de mba nitsetsena kely any jery voankazo. Zay tsy ampy kely ao an-trano e. Zay zao vany mivarotra. Aza tao daholo zaza, retsaretsa tao fa fatsapatena ny tsirairay ihany io e. Tsisy fotoana hoe hitsangatsanganana fa tsy mihinana sakafo ary tsy misy. Raha ohatranay zao koa mihinana ozy zato tsisy mamandray andraikitra fa tsy misy fizarana dia fidinitrareo tava zay olona hoe mahazo meny. Amin'ny andro amin'ny za hitanareo zao avy ny karama izao. Avy ny karama mihitsy ny ahy io, avy ny karamarama manao zaitra tsena iny izay. Dia zay mba hita iny izany no hoanin'ny ankizy. Dia diany andeha ody ahy io, izay ny manjakaray mipetraka. Tsy mitsangatsangana koa ny vola ary tsisotro. Tsisy programa akaiza fa mbola tsika amin'ilay tsy fafahana mivoaka dia tsy hita zay andeha ho aiza, tsy maintsy ao an-trano any izany. Ao an-trano any no manao an'izay mety ao izany. Tsisy. Nandehandeha teto Analakely fotsiny izay androany. Zay moa mbola tsy manana tokantrano, zay mbola tanora dia mipetrapetraka fotsiny ao an-trano mandreraka dia alohanay mandalondalo aty. Eo izay fivoahana izay, betsaka koa ny tsy manao arivava. Araka ny lalàna nefa, ho an'ireo izay tsy maintsy mivoaka ny trano dia tsy maintsy manao arivava avokoa. Ho an'ny teny Tosy sy ny manodidina ohatra, nirotsaka antsehatra ny avy eo anivo ny zandarimaria Tosy nampody na nampividy arivava ireo olona izay mbola mandehandeha eny amin'ny lalana kanefa tsy mitondra arivava.
Bonarija. Amin'ny ankapobeny, mbola sarotra ho an'ireo olona sasany ny mahalalana atao hoe fiobohana amin'izao fotoana izao. Antony izay mbola mahabetsaka ny olona mivezivezy eny an-dalana. Ako ny fankalazana mipasika teto an-drenivohitra omaly kosa, nangina ny tanàna tsy misy nampiavaka azy amin'ny andro andavanandro tato anatin'ny fihibohana mantrano ny sary hita tamin'ireo toerana maro no lalovana omaly. Mangina ny lalana ankoatra ireo faritra misy tsena toy ny tao Andravoahangy. Amin'ny ankapobeny, nitovy ny fandaharam-potoana ho an'ny be sy maro tao anatin'ny tontolo andro. Tsy hita zany izay ataoko, tsisy vola, tsy hita izay ataova ohatrany ao an-trano, ohatrany hoe voaboaka ao an-trano koa tsisy atao. Manady izany ohatrany hoe mandehandeha kely aty dia avy eo mody. Tsisy fa dia mipetraka fotsiny ohatrany, izay ihany, ohatrany isan'andro ihany. Mipetraka ao mijery tele, mihaino radio, izay. Tsisy atao moa amin'ity confinement ity dia mba mipetrapetraka eto an-tanàna toerana ankizy aloha. Pasika izay tsy mankalaza pasika izany dia izay no hohanina dia ohatrany fotsiny tiako anatin'ny tsy fivoahana an-trano aho dia miara-milalao amin'izavy kely ao an-trano fotsiny ianao. Ao an-trano ihany ny programa. Manao sakafo, manao izay mampifalifaly ny ankizy. Raha ho any teny be horirika sy Analakely sy manodidina manokana izay toerana isan'ny be olona rehefa fotoanan'ny fety, tahaka izao amin'ny sary izao ny teniny toerana omaly maraina, ny godana tanteraka ny araben'ny fahaleovantena atreny anosy, ny atrana tamin'ny kiondalana maro ihany koa ireo mpitandro filaminana mametra ny fivezivezena ho fanajana ny fihibohana mantrano ao anatin'izao ady amin'ny koronavirus izao. Nankalaza ny fetin'ny pasika Kristina Tsangakovelona teny amin'ny katedraly Andohalo ny fivondrona ny fiangonana kristiana eto Madagasikara na ny FFKM. Somary manokana ny fankalazana nefa nahazahoana ny fahasoavana satria natao ho an'ny rehetra tsy nahazo ny vokany trano izany. Tsarovy ho ny pastora doktera David Rakotonirina filohan'ny FFKM tamin'ny toriteny fa nihidy aman-tranon'ny apôstôly no nitahotra no indro tonga niditra i Jesosy ka matoky ary fa namijanona ao an-trano azy isika. Tsy miandry anao ho tonga aty am-piangonana ny Kristy vao androsaka ny fahasoavana fa miandry ireo izay maniry azy kosa ao any efitranony fa matoky fa ao mandrakariva i Kristy. Nandresy ny fahafatesana ny tompo. Pasika fandresena no atolotra antsika na dia mijanona ao an-trano aza. Tsy vitsy tokoa ry havana no mieritreritra fa faharesena lehibe izao. Ain'olona maro dia maro no efa nafoy noho ny amin'ny COVID-19 manerana izao tontolo izao. Toekarena mikorosy fahana isan'andro, izany no entin'ny valana aretina coronavirus. Izay te ilaza hoe angana arira. Tsy vitsy ireo mamorona zavatra samihafa arak'izay takatry ny sainy fa ny mahazaka telo olana mitondra ny herin'ny filazantsara dia ny fijalian'i Jesosy,
ny fahafatesany teo amin'ny hazo fijaliana ary ny fitsanganany ho velona. Tsy mbola fahitatra amin'izay ny hoe rehefa paska tahaka izao dia mihidy ny fiangonana. Tsy natao asakana ny tsy fihaonana amin'ny mpino kristianina nefa izany ho ny filohan'ny FFKM. Anisan'ny fotokevitra tamin'ity fitaom-pivavahana ity ny hoe paka fandresena izay niarahana tamin'ireo mpitondra fiangonana ao anatin'ny FFKM nahitana ny pastora docteur Rakotondrina David filohan'ny FFKM sady filohan'ny FLM, ny monseigneur Odon Marie Arsène Razanak'olona avy amin'ny ECAR, ny monseigneur Ranarivelo Samuel John ao amin'ny EEM ary ny docteur Ira Kwami Andriamahasoa mpitandrina amin'ny FGKM. Raha tsy ahivona, ankoatra ny fahitalavim-pirenena sy ny onjam-peo-pirenena dia betsaka tamin'ireo fahitalavitra no nampita mivantana izany fitaombavaka ny mpino izany omaly. Anisan'izany ny fahitalavitra ABC sy ny radio. Ankoatr'izay, nisy tamin'ireo fiangonana sasany na mivondrana ao anatin'ny FFKM na ireo fiangonana zandriny ihany koa no nisafidy ny ampita mivantana ny fitaom-pivavahana tany amin'ny tambazora sosialy. Paska 2020, tamin'ny fomba niavaka tsy mbola hita teo amin'ny tantaran'ny fiangonana no nankalazan'ny kristianina ny paska tamin'ity taona ity. Nikatona avokoa ny varavaram-piangonana tao anatin'ny fahatsiarovana ny fitsanganan'ny tompo tamin'ny maty, izay andro lehibe ho an'ny mpino kristianina. Tsy sakana ho an'ny fankalazana nefa izany teo amin'ny mpino. Niatrika fanompom-pivavahana tao amin'ny tokantrano iray ny mpanao gazetinay omaly. Ankohonana misy olona telo mianaka, mpino eo anivon'ny FGKM mandravoahangy fivavahana. Tao an-trano no nanatanterahana fitaom-bavaka sy izay fankalazana rehetra nentin'izy ireo nanamariana ny fahatsiarovana ny fitsanganan'i Kristy tamin'ny maty. Marary amin'ny fiainan'ny fiangonana sy maha kristiana izany hoe tsy mideran'Andriamanitra any amin'ny trano fiangonana izany. Dia kanefa moa tsy mahasakana antsika izany tsy hideran'Andriamanitra. Dia tahaka anay ato izany dia mideran'ny tompo izahay ato anatin'ny tokantrano izay mianakavy kely miara-miombim-bavaka dia manaraka moa izany ny fampivavahana amin'ny alalan'ny tambajotra serasera dia ireny no arahana satria misy koa izany ilay fiombona mavaka izay irahantsika vahoaka kristianina, ao ny fiombana mavaka izay tarihan'ny ray aman-drenintsika ao amin'ny FFKM. Ao ihany koa ny tarihan'ny foibe FGKM. Ao ihany koa moa izany ny isan-tokantrano any afaka manaraka tsy voatery hoe anaraka an'izy ireny fa belabe any anaty tambajotra serasera any dia amin'izay amin'ny alalan'izay moa izany no hahafahanay manaraka an'ilay fampivavahana dia tena tahaka ny any am-piangonana ihany koa izahay manaraka ny fitarihana ataon'ny mpitandrina sy izay rehetra fandaharana atao any am-piangonana. Tamin'ny alalan'ny tambazotra ny tserasera Facebook dia toa no nanarahana ny fitaom-pivavahana izay nomanin'ny fiangonana izy ireo iombonany mpino eo anivon'ny fiangonana ao anatin'ny fankalazana ny paska. Ny aina sy nanatanteraka fitaom-pivavahana araka ny fandaharana tao anatin'ny horonan-tsary naraina ny tao an-tokantrano. Vavolombelon'ny tompony mino izay no lohahevitra iraisan'ny fiangonana amin'ity volana avrily ity ary izay indrindra no fotokevitry ny fampianarana ho an'ny mpino tamin'ny fankalazana ny paska tao anatin'ny fihiboana mantrano. Ahoana ary no afahanay mitoroteniko izay? Asa mivoaka ny trano, miboko tsika tsy mivoaka sinsiny tsia ary averina foana ity hoe ampiasao amin'ny lafiny tsara ny zavatra rehetra, ny zava-misy rehetrarehetra azotsika ampiasaina, ny fitaovatserasera samihafa. Ny tsotra indrindra angamba tsisy manana, tsy izay tsy manana inontiny
telefona na portable kely tsotsotra ny sambaravara ny kristianina tsirairay amin'izao pasika izao mitsolo vavolombelon'ny tompo ianao andefa aso tenin'andriamanitra andefa aso afatra ny avanao efa izy zany ny radio efa izy zany ny facebook samihafa zarao ny tenin'andriamanitra zareo ny zava-misy ampitao amin'ireo mpiaramonina amintsika zao ndreo ny vaovao atao hoe zao ndreo ny vaovao atao hoe fa mihoatra noho izany ary avana malala zarao ny tenin'andriamanitra raha fehezina ny trano fiangonana no mihidy amin'izao ady amin'ny valanaretina coronavirus zay izao fa mitoetrany kosa ny asan'ny fiangonana mitoy ny asa fitoriana filazantsara atao ny fiangonana fa ny fomba natanterana azy no miova izay mifototra kokoa amin'ny fampiasana ny haino manjery sy ny teknôlôjia amin'izao fiatrehana ny fiiboana izao meno ny fanahy masina fiangonana masina manera zao tontolo izao fiomboana ny olona masina ny famelan-keloka fitsangana ny tena maty ary ny fiainana mandrakizay amen. Dia tianay ny manatitra ny fisaorana an'Andriamanitra. Zava-dehibe loatra izany. Tianay ny manatitra ny fisaorana ny fitondram-panjakana malagasy. Eo ny filoham-pirenena, eo ny prime ministra leben'ny governemanta. Makasitraka anareo rehetra mikely aina, miady mafy, handresena izao COVID-19 izao izahay. Ary tianay sy ny misaotra ihany fa ny maneho ny etaeta lalina ao amponiny maro ny vahoaka malagasy. Tena mavesatra dia mavesatra ny akon'ny COVID-19 sy ny fijanonana an-trano. Dia maniry sy maniry fatratra mba ho vita ny ady ho mpandresy ny malagasy. Tolorana fisaorana araka izany ianareo filoham-piangonana namana rehetra fa tsy nitsahatra ny kely aina ny sasatra nitady ny fomba rehetra hamelomana amin'ny tenin'Andriamanitra hitondrahana ny teny fampahirezana mba ho resy tokoa ny COVID-19 ary verina amin'ny laoniny ny fiainana eto Madagasikara. Miantsona amin'ny toeram-pitrandrahana avokoa ireo fiara goavam-be fitaterana tany araka ny vaovao sy ny sarina voaka ny orinasa. Fepetra izay noraisina manoloana ny amehana ara-pahasalamana mihatra eto amin'ny firenena ankehitriny. Tsy mbola fantatra araka izany ny fotoana iverena ny fitrandrahana tsy nanome ny andinindininy momba ny fepetra raisina ho an'ny mpiasa ihany koa ny orinasa Ambatovia tao anatiny izay fanambarana izay.